Fanafodiko. Tantara mitohy nosoratan'i Kintana Manjopiaka. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Nirina, Hajaina Andrianasolo ary Sarah Randriambolaniarivo. Nandray ny feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Andro voalohany. Oay e! Ary saika tsy hatonina tato intsony aho marina a! Olona iray sisa dia feno ity taxi-brousse ity. Oay! Tena voahitsako ilay olona marina. Azafady zoky a! Tsy fananiko iny a! Ela be koa ity fiara ity vao miainga ka! Ny fotoana mandeha ihany. Ny tena maika ho tonga. Andao amin'izay tsika andeha sofera a! Tena atoandro ny andro marina e! Humm! Zao mihitsy ilay mahasosotra an'itony fiara fitateram-bahoaka itony ka! Raha nanana ny ahy manokana aho izao an, dia afaka nisafidy an'izay ora tiako handehanana. Mandray ragasy! Efa voafatotra any ambony ilay entako teo fa raha taty ambany dia midina mihitsy ka! Sady mba miseho be saina be ilay sôfera ity ka! Yes e! Oay! Iny kosa fa tonga ilay olona iray mahafehy ny fiara. Tonga soa kia! Haingana fa ndry sisa no niandrasana dia lasa izao a! Ary velomy amin'izay sôfera fa efa feno tsika. Andraso vetivety aloha sôfera a! Azafady ry olona, vetivety fotsiny e! Dia manao ity Ravika e! Ah! Riva le ty e! Za ihany ty e! Za ange gaga hoe inona ary ny antony ampanenoan'le sôfera io klaxon e! Hay elah no tao e! Ho any Firavana angaha ity elah zany? Ie! Ho any an-tanàna kely any letsy aho hitondra an'ilay entana mankany amin-dry dadabe e! Zay no idinako hoe soa mba afaka mitondra ahy lah a! Sitrany ahy letsy ko! Aa! Ndana alaivo ny entana dia ndao hiaraka amiko ary e! Sady mbola ho ela ange letsy vao tonga any io sopera be io e! Hay e! Dia misaotra letsy e! Aleo fa alaiko vetivety ny entako e! Ho avy e! Azafady indrindra sofera a! Mba ampidino kely ilay entako eo fa hiaraka amin'ry namako roa efa hidina any koa kay izy. Tena tsy manaiky koa ity sofera ity marina. Dia ahoana izany e? Ah, sofera a! Ity rangahy misy iray alina a! Dia aleo za mba hiaraka amin'i lery fa mbola maika be koa aho. Tena Andriamanitra ianao e! Efa nanaiky ihany ilay ity. Nasainy nampidinina ny entako. Misaotra rangahy. Masiaka koa ny soferan'ilay sopera tany amin'ny stantionnement teo a! Hitako avy ery ampita mihitsy ny fahaviniran'ny endriny mijery an'lah. Natompony kely taty amiko koa ny masony dia hitako tena tsy faly mihitsy izy e! Rariny ny azy ko! Za ange lty nila vaniny taminy raha vao niditra tao anaty fiara tao e! Fa ahoana lty? Dia mbola nanome olana ho azy koa rehefa tena hiainga iny izay. Ka elah ty koa aloha dia ohatr'izany foana mihitsy hatramin'izay nahafantarako an'lah izay e! Miteraka olana foana. Fa za efa zatra ka. Bandy akama elah dia tsy ariana zany na maha be problème foana aza. Sûr letsy e! Dona kely aloha. Dona hoa! Ary aleo asiana fisotroana rano kely aloha fa mahamay be kely ity izany andro izany e. Ah, dia mba omeo kely koa lesy rehefa avy misotro ialahy fa tena mangetaheta ah. Ah, aty ary raha hisotro koa ialahy e. Mangatsiatsiaka ery lesy izany rano izany. Tena izany mihitsy Aiza ny lesy. sarony ity e? Napetrako teo ambony boîte à gants teo lesy e. Dia aiza izany ilay izy teo? Oay le ty e! Tena very ny antsasak'le rano letsy Fa inona koa ary izany ataon-dRarivo izany le ty e! Jereo tsy lena lesy le seza le ty e! Tena votsotra tety an-tanako letsy fa azafady e! Ny andro mafana mihitsy koa angamba ny olana ko! Voatery mividy rano vaovao indray tsika izany fa tsy ampy hosotrointsika mandra-pahatonga any iny. Tsy taitra elah fa nitondra quat-quat bomba fraise maromaro aho reto e! An? Nga moa ity misy tsiro fraise ireny quat-quat bomba ireny? Oadray! Aiza ary elah zany? Ty raha anandrana lah! Tsiro hafa indray ity izany an! Boribory kely miloko mavokely. Humm! Tsara lesy izy izany a! Humm! Milay hoa! Elah ve ahoana e? Ny ahy miaraka amin'ny yaourt no tena ankafizako azy. Le tiako lesy tss! Aleo haka sisiny mihitsy tsika aloha fa tiako andramana izany quat-quat bomba fraise miaraka amin'ny yaourt izany ka! Mety mihitsy letsy izany e! Tsy diso mihitsy ny safidiko niaraka tamin'lah a! Tsy afaka mijanonjanona izany mantsy raha niaraka tamin'ilay sopera be teo ko! Sady mitsakotsako quat-quat bomba fraise tsika no makafy ny hakanton'ny natiora. Oadray, fa naninona tampoka teo koa ity fiara ity e? Toa maty tsy hay hoe maninona na naninona. Sao mba tsy zakan'ilay motera ity fiakarana kely ity e? Aa, tsy mpanao an'izany mihitsy ilay ity a! Sady na tsy zakany aza tsy tonga dia maty tampoka ohatr'izany fa tokony hiaikely aina fotsiny. Tena tsisy contact mihitsy nge l'ty e! Iny misy fiara quat-quatre iray mialoha antsika l'ty e! Tssy, mirimorimo be koa izy teo dia tsy nety nisakanana mihitsy. Tena mandeha mafy be kosa e! Dia ahoana l'ty izao ny atao a? Tena ho taraiky eto tsika raha izao no fandehany a! Aa, aleo hivoahako kely mihitsy aloha dia jerena e! Tsy maintsy mandeha ny anaran'io androany. Hay, dia aleo hipisy kely ary aloha fa tena poritra be ny tenanay a! Vika! Olon-ty ry Vika! An? Midira ity fa misy feom-basy izany a! Haingana lahy! Ahoana lesy izany poa-basy be dia be izany a? Mangovitra ary ity ry Riva a! Tsy tapitra tsara hatramin'ny pipihako letsy. Mety manakana an'ilay fiara teo ry zalahy a! Dia ahoana ny atao ity ry Vika a? Ho tratrany eto koa ange tsika e! Dia inona moa izany ny ataontsika ato fa ity aza tsy mety velona ange ity e! Sa hum tena tsy mety velona ity ity a! Andao letsy hitady fiefenana aloha fa ho tratra eto ihany ange tsika e! Ka aiza ary ny efenan'lah amin'izao lala-mazava be izao e! An? Sady ho aoriana eto koa ve izany ity fiara ity? Aka manary an-dalana ko! Zany vavan'lah letsy rehefa mba voa kely le fiaranay a! Calme ialahy letsy e! Vahaolana izao no tadiavina. O rangahy jereko faraparany a! Tsy maintsy vitako ity androany. Ary haingana lah rangaha! Asio contact amin'izay Rariva a! Tena zay indray le feom-basy Raviky fa akatony amin'izay io capot io a! Malaky ialahy dia midira a! Oay, reny misy olona mirongo basy letia e! Reny mankaty reny! Eo ahodina haingana lesy dia ndao hiverina fa ho faty eto ihany ange tsika e! Ah, calme elah e, calme elah. Apetao tsara ny ceinture fa harivatro ity a! Tsy efa ikala sitraka indray ve zao zany miara-mivanitika amin'i Mamy zany e? Inona foana koa ary no alehan'io aty e? Hum, aleo tonga dia entiko antsokosoko mankany an'efitra ny entana dia hijanona any aloha mandra-pialan'io ao fa tsy. Iza izao e? Mety e! Arakaraky ny fiainana no maika mampanondrana ny tongotro. Ialahy hoa Riva aza dia pahana fa manimba kajy a! Fa iza hoa zao e? Dry! Hay ve Riva no mandona zavatra ato leretsy e? Fa tsy azoko. Fa angaha lasa akaiky kely mahitsy firavahana no tonga sady ty ianao? Iza hoe izany ry Mama Yary? Oay, Riva! Aa, ao aloha ianao fa tena reraka ka. Eh, eh, za indray Riva sy ny fakistina e. Hita hoa. Ary tsy valianao akory ange ny fanontaniako e. Aa, ndeha hisaika kely aloha dia ho avy eo avy hiresaka aminareo e. Eny ray ariko. Dia malaky ianao fa mba liam-baovao ange izay mianaka e. Ok aloha e. F'inona foana moa izany ny alehan-dry Sitraka aty an-tran'olona aty e? Elah koa o! Mianatra zaitra aty amin'ny mamanareo aho fa inona ary ity? Hay e! Dia takio tsara ny saram-pianarana ry mama sao maty antoka a! Riva a! Mandehana ianao ataovy izay tokony hatao fa aza manao izay mahasosotra ahy eo ianao. Eny re ry mama kelin'i Sitraka a! Any e! Hum! Dadabenao efa miantso isa-minitra hoe fa aiza foana hono ianao mbola tsy tonga ihany. Izy tsy te hiantso anao hono fa nareo mifampikizitina fotsiny rehefa miresaka amin'ny telephone. Ianao anefa amin'izany tsy mandray antso mihitsy. Ka tsy te hanaitra an'i mama aho nefa tsy te handainga na hanafina ihany koa e. Hum. Ary hitako moa ny vaky le vera nisotroako rano anikeo. Ahay ka hisy loza hiseho izany. Ary dia tsy rototra akory anie ianao anaka mitantara an'izany aminay e. Eny hoa ry mama. Hum. Arahabaina lesy tsy maty fo aman'aina a. Mbola notahin-janahary nareo. Eh, dia arahabaina tokoa fa mbola velon'aina araka ny tenin'i Sitraka ianao Riva. Tsy mba misy jus aty fa ronono e. Io, ataovy ry reto a. Ndry! Ary ho aiza ry Riva? Tsy tia ronono angaha ianao? Ah, tiako ka! Fa naka an'ireto katikaty bomba fraise ireto aho. Hum! Azo ankafizina miaraka amin'ny ronono tsara mantsy ireto. Hay ve e! Hum, fa izao Riva, eo amin'io lalan-dratsy io an, eo foana matetika misy fanakanan-dalana ataon'ireny tsy mataho-tody ireny. Nareo miotakotaka amin'izany eo fa za dia efa zatra loza ohatran'izany foana ka tsy mahataitra intsony izany. Izany ve? Aza matik'ambo eo lahy fa efa may izao ny hedim-banjo vao naheno feom-basy vararaka tany. Dieny retsy. Efa afa-doza vao mody miseho mizesta aty aminay aty. Eny e. Miampy sy mivazivazy mandeha ihany fa tena natahotra aho hoe farandronay sy Vicky tamin'iny fotoana iny a! Saika tsy miverina ny saina roalahy raha tsy ela mihitsy. Eh eh, efa afaka aloha dia enga anie ho lasan'iny ny loza rehetra e! Dia ahoana izany ilay entana saika ateriko any amin-dry dadabe ry mama? Ka ianao aza saika maty tany fa hazavaina aminy fotsiny ny zava-misy dia hitadiavana vahaolana hafa indray ko! Hay e! Dia mama izany no miresaka aminy any fa olona kizitombelona be iny. Ndry! Inona koa no mampiaviavy anao avy any eo? Jeren'i mama ange ity vaovao vao maraina ato amin'ny Facebook ity e! Aiza? Ao e? Io e! Fiara sopera taxi-brousse iray nivarina tanaty hantsana be tamin'ny lalana mihazo an'i Mahitsy Firavahana. Maty avokoa ny mpandeha rehetra tao anatiny. Andry kiako ô! Hay ka tena loza mahatsiravina Riva a! Nandeha mafy indray angamba ilay mpamily. Mbola tsy voalazany ato aloha ny antsipiriany fa izay ihany no voambara e! Hum! Dia olona iray fiara ve izany dia maty tao daholo? Tsy mba nisy velona na ny iray aza? Tena tsisy hono e! Hum! O ry mama a! Io sopera manga io ange ry mama no fiara saika andehanako voalohany tamin'ilay omaly iny e! Izany ve anaka? Eny hoa! Andray! Efa hiainga mihitsy izay no nahita an'ilay namako aho dia nidina. Kat kat bomba! Tsaky mamy mikarepoka matsiro be dia be, hisy tsiro chocolat, ndao andramo kely ange. 200 ariary monja d'efa bomba ray paquet, ndao daholo hividy bomba lay goûter mipoaka be. Goûter tianay ankizy, mibomba! Goûter tsy lafo vidy, mibomba! Tsaky mamy mikarepoka matsiro be dia be, kat kat bomba, lay goûter mipoaka be. Mba anaovy kat kat bomba rainy azafady. Tairo ilay quat-quatre ao anatinao. Dia niaraka taminy. Andriamanitro! Fa inona daholo re izany e? Hay! Soa ihany izany ianao fa niaraka tamin'izany namanao izany. I Vicky moa ty anarany? Ie. Tena soa ihany tokoa ry mama. Marina e. Ilazao re izy hisakafo aty amintsika rahampitso raha mazoto ka afaka e! Mba ho mariky ny fisaorana azy sy mba fiarahantsika Azontsika ny fandresena ry zalahy! Za lesy efa natahotra hoe tsy ho azontsika iny le ty e! Efa saika ratsy ange lty izy teo e! Za koa aza lesy mba gagako. Lisany ihany no nilaza tamiko hoe vao manao baolina miaraka amin'i lisany aho dia resy foana tsika. Ka zany foana kosa. Ahoana ny hevitsika izao no mandresy e? Eny e, fa efa diso iny eritreritra iny izany e. Fa hono hoa lty. Nisy vehivavy iny ange lty nihorakoraka be sady niantsoantso ny anaran'lahy e. Dia taorian'izay no hitako nahomby be tsika. Zany ve lty? Aa. Dia aiza izany sipa izany no toa tsy hitako teo akory? Aa, tena tsy haiko mihitsy a. Sao mba hilafatra ary letsy izany. Dia maninona anefa izy no tsy niandry ahy? Aa, aleo any izany fa andao hanenjika an-dry lerony ery aloha e! Lasa mifanalavitra be nge tsika e! Eny e, marina letsy izany. Ndao ary e! Asiako raozy kely aloha. Zaho mihitsy. Riva! Mijanona kely eo letsy fa. Riva! Misy miantso ny anarako ange izany e! Oadray, iza koa lesy ity sipa kely ity? Lety e! Tena ikala sitraka mpanaradia indray ity. Ndao ilaozana fa tsy. Andraso lesy izy fa aza ratsy saina ohatr'izao elah a! Andraso Riva a! Inona indray ny anarahanao ahy? Manahoana nareo roalahy? Salama akia. Inona indray no anarahanao ahy aty e? Aza masiaka be moa e! Zay dia saika nilaozana le olona. Mba nijery ny baolina nataonareo ako. Hay ndry izany le nihorakoraka be teo! Ie! Bravo! Za kosa aloha maka an-dry e! Ndao hiaraka aminay e! Ie, andeha mihitsy aho. Ho aiza? Tsy mahazo manaraka anay izany ianao ka. Indray? Le tiako izany. Ndana ianao mody. Na mankanesa any amin'i mama fa izy ihany no tena mila anao. Fa iny lahy ity sipa io no ohatran'izany no firesaka elah aminy. Ndao letsy hiala fa. Dia ahoana ity olona io ah? Fa tsy henon'lah koa ve ny teniko teo hoe tsy mahazo manaraka antsika izany izy e? Mijanona lah eo rehefa tsy handeha fa lasa ah! Ah, babay akia, babay ndry. Mbola tsy te hitia olon-kafa ankoatra azy mihitsy izany ianao? Averiko foana hoe azonao atao ny mitia olon-kafa ankoatra azy. Ny tenanao ihany anie dia efa mety e! Mbola sarotra be amiko ny hanala ny fitiavana azy Madame Rova a! Tena tiako anie izy iny e! Ny mahagaga anefa dia mbola tsy nisy fitoriam-pitiavana mivantana teo aminareo. Eny e! Na ankolaka aza, raha izay fitantaranao izay. Ie. Mbola tsisy mihitsy. Fa miandry azy foana aho aho e! Tiako hamboraka fitia amiko izy. Mino ve nefa ianao fa mety hanam-pitiavana anao izy? Mino ihany aho aloha e! Izany? Ary tsy maintsy hitia ahy izy e! Eh, sitraka a! Aza tereko masaka ohatr'izany fotsiny fa manimba zavatra izany! Sady hanaotao foana amin'izany ianao? Madame Rova a! Ha, mihaino anao aho. Toroy hevitra aho. Hum. Efa miezaka mafy aho manao fihetsika rehetra mba ho tara amiko izy. Saingy tsy mety mihitsy. Mila hikaoty azy mihitsy anie aho e! Tadidio ry Sitraka fa ny vehivavy eo amin'ny fiarahamonina malagasy aloha hatreto dia tsy dia tsara raha mitory fitiavana mialoha amin'ny lehilahy. Eshi! Efa fantatro izany e! Fa tsy ankasitrahako hatry ny ela. Raha fantatro ny olona nametraka an'izany voalohany dia ho halako mandrakizay. Ka izay ny zava-misy e! Ny azonao atao dia ny maneho fihetsika sy ny manome izay zavatra tiany. Aiza koa no ahalalako izay zavatra tiany any e? Nefa andraso. Misy iray izay hitako tena ankafiziny. Izany? Inona izany? Nga tsy misy hevitra haingankaingana kokoa e? Sao dia mbola ho ela izany? Hum. Hatreo. Ok izay aloha ny androany fa ampy izay e. Hay! Ahoana moa ilay exercice-tsika fa tsy mety tadidiko tsara mihitsy? Zao ary. Ankipio ny masonao an. Ie. Mifoka rivotra mafy sady manisa efatra ao an-tsaina. Tazomy eo ary. Manisà an-tsaina fito indray ianao. Ahirato ny maso dia avohay moramora ilay rivotra sady manisà indray valo. Zay. Misaotra Madame Rova a. Eny re a! Aza adinoina ny manao izay exercice de respiration izay rehefa mila fitoniana ianao an! Dia ataovy matetika e! Ao fa tsy adinoko. Fanananao azy ity a! Ianao efa mandroso taona, ny fianaranao koa nefa efa najanona. Hum! Dia hanao inona fotsiny eto? Hum, izay indray mama. Maninona e? Manimba moral be nge hoa izany ataonareo izany e. Tena tsoriko fa noho ianareo nitaraina tsisy vola lava tamin'ireny no nahatonga ahy niala nianatra fa tsy an'izany hoe za tsy mazoto izany akory a! Manenjika be ny eritreritro hoe sao mba efa tokony hiasa amin'izay hampidi-bola hanampy ny ray aman-dreny fa tsy tokony handany vola intsony. Dia mody nolazaiko hoe tsy mazoto an'io intsony aho. Eny e! Fantatro ange izany na tsy nolazainao aza e! Fa ilaina ho an' ny miasa. Izao fiainana sarotra izao ange ilana vola e! Eny hoa, marina daholo ange izany e! Fa aza manakivy fotsiny fa misy asa ho ahy foana io e! Ianao tokony mampahery indray ve ry mama no mampidina moral ohatran'izany? Ei, azafady ary re e! Eo fa tsy ataoko intsony e! Hum. Teren'ny tsy fisiana koa dia tsy mahalala ny mety sy ny tsy mety intsony ry anako ô! Miala tsiny indrindra. Ee, ny amin'ny sisa no aza atao intsony dia Raisiko tsara ny fialan-tsinin'i mama. Andeha vetivety aloha aho a! Ndry, ho aiza indray? Vao eo mama no miteny hoe mila miasa ako. Mila mitady vola. Olona mila vola ve dia hipetrapetra-potsiny ato an-trano e? Hay tokoa moa! Ka aza hariva be any am-pandehanana any ary ianao e! Eny tompoko ô! Tsongoy ny sofiko ô! Aza atao marary fa mampiditra hopitaly. Riva a! Aza dia mifanahan-jaza hoa fa olona efa ho antitra ange e! Tsy mety intsony raha vao tsy eo ianao Efa zatra loatra ny amin'ny fisianao aho e Tena lafatra loatra ny e Oay! Fa tsy re fa very anaty zaridainam-bahoaka ry. Izy mihitsy io. Miaraka amin'ny tovovavy iray. Andray. Sambatra ery izy roa. Dia iza izany io vehivavy io? Hay efa manan'olon-tiana izany ry va? Dia mba tena tiany ve io vehivavy io izao? Hay, ohatran'ny te ho emy be izany koa aho ka. Toa tsy zakako ny mahita ny fahasambaran'izy ireo. Nefa sao mba ataon'i Riva raoka alika eo indray aho raha makeny. Tsy mahamenatra azy mihitsy mantsy ny hanala baraka ahy eo imason'olona io. Non ka. Aleo mba manaja tena aloha aho ka. Androany fotsiny. Katikaty bomba! Tsako mamy mikarepoka matsiro be dia be, misy tsiro chocolat, ndao andramo kely ange. 200 ariary monja d'efa bomba ray paquet, ndao daholo hividy bomba lay goûter mipoaka be. Goûter tianay ankizy, mibomba! Goûter tsy lafo vidy, mibomba! Tsako mamy mikarepoka matsiro be dia be, katikaty bomba, lay goûter mipoaka be. Mba anaovy katikaty bomba rainy aho azafady. Tairo ilay katikaty raha ao anatinao. Mba mirimorimo ity taxi be ity izany an! Nefa dia olona ange izany entiny izany e! Tena mihanihany fiainana tafahoatra ry zalahy ireto ka! Ela be koa ny lafatra. Mouchoir ve no novidiany ihany dia ela be ohatr'izany? Sao dia mba manaiky resadresahan-jiolahimboto any ary iny vehivavy iny? Aleo antsoina aloha e. Allo? Aiza ndry teo e? Ka haingana akia fa ela loatra ah! Zao ange no alehany rehefa miaraka amin'ny sipa manja sy tsara bika e! Lasa saro-piaro amin'ny tsy antony. Mbola. Mbola aiza lesy ry Riva raha mpanakanto ny ankizy ry lahy? Marary isan'andro ny andohan'lah mahita ny mpankafy azy. Tahak'izay koa izaho nividy an'ilay izy teo ka. Iny lavidavitra iny koa hoe mikala lafatra kely. Dray marina, indray misy taxi be mirohondrohona be ohatran'ilay teo. Tena mifanenjika amin'ilay namany teo angamba iny. Ary hafahafa be nge mpitondra an'ilay mpamily fiara izany e! Marina tsy. Lafatra! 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 Matiko elah le tsy vanona ity ra. Ento amin'izay ny tenin'i mama hoe. Te hitady asa ve ry Riva no voahanao ny trano dia aty amin'ny hopitaly no niafaran'ny dianao? Hum. Mba asio fieritreretana anaka fa aza dia mampijaly reny ohatran'io ianao marina e! Dia vola efa tsisy ity mbola hifampitady amin'ny ray aman-drenin'io zazavavy io koa izao? Asio fisainana ho hafa tena mandreraka ny ataonareo amin'io ilay zazavavy. Mbola tsy hitan'izay voamasoko akory na dia indray mandeha aza. Hum! Dia inona izany izao ny vahaolana entinao amin'izao fa tsy ilaozanao miriry fotsiny eo? Moramora aloha ry mama a! Ka Inona ary izany ity? marina e! Zareo koa o! Mitodika aty daholo ve rangahy le olona sendra mandalo? Dia ahoana ary hoa no ataonao izao e? Efa nifampiresaka tamin'ilay mpamily nandona azy teo imason'ny manampahefana aho. Ein, dia ahoana? Dia efa nanaiky izy fa hiantoka ny ampahany betsaka amin'ny fitsaboana rehetra. Tsika sy ny ray aman-drenin'i Lafatra sisa no mifandamina amin'izay ambiny eo. Hein! Sisa hozy ianao? Sao adinonao ary fa mbola tsy mahatsiaro tena ange ilay olona ao amin'ny hopitaly ao e! Tsy mandà ny hiaraka aminao hifampiresaka amin'ny ray aman-dreniny aho fa ianao no tena tompon'andraikitra amin'io raharaha io! Dia mahaiza mandaha-teny tsara. Mama! Mama! Ary ho aiza mama e? Fa hihainohaino aty ivelany aty fotsiny ve fa tsy hifanatona amin'ilay olona hitadiavana an'izay marimaritra iraisana e? Mba meteza hoa ianao olon-dehibe amin'izay! Ndao! Sitraka a! Sitraka a! Ato ihany ka ianao dia tsy mamaly. F'inona indray hono no mampalazolaza an-janako vavy ato e? Avelao aloha izaho irery ry dada. F'inona mahazo anao e? Tato ho ato izay ianao dia tsy mahinan-kanina firy. Bongobongo maso lava. Mahia. Hum. Misy mahazo anao mihitsy ry Sitraka a. Lazao an'i Dada fa raha koboninao irery anie izao mahazo anao izao vao mainka hijaly ianao e. Malahelo aho ry Dada a. Inona no mampalahelo anao? Lazao haingana e. Lazao an'i Dada inona no mampalahelo anao? Malahelo maty rehetra aho. Aza dia manao toy io re ry Sitraka fa ory loatra anie mahita ny fijaliana ohatr'izao e! Lazao amiko izay marina. Hum. Avelao aloha amin'izao ka. Manome toky an'i Dada fa hiverina amin'ny laoniny ny fomba fiainako manomboka rahampitso. Promis moa e! Dia avelao za irery amin'izay ny eto. Dia ahoana moa ny hatokisako fa tsy hanao toa foana irery ato ianao io ka? Tsy hanao an'izany aho e! Tsy adala aho. Za anie zanak'i Dada e! Ndao indray ary ko! Ein, misy sambosa salady kely nentiko anao ity dia hohana aloha e! Mba mihinàna hanina fa jereo anie ity hakelinao e! Eny hoa! Misaotra Dada a! Ary efa ela ihany hoa no nahitako an'ireo fonosana biscuits an-doha-fandrianao ireo e! Hay ve e! Hay tsikaritr'i Dada ireo! Zanako anie ianao ry Sitraka e! Katikaty bomba fraise ireo ry Dada a! Hay! Dia ohatrinona izany izao ireo? Alaiko ny anankiray a! Ie, tsy maninona. 200 anie dia efa mahazo ry Dada e! Sady misy choco koa ny tsiro aminazy. Mbola misy ambiny maromaro ireo tsinona. Fa tsara ity katikaty bomba fraise ity ry Dada an! Izany ve? Ie. Misaotra e. Izany eo ihany fa manopy maitso kely anie izany jiro amin'ny findainao izany e. Feno angamba izy io a! Oay, mba tsoahy kely anie le chargeur ry dada azafady a! Ay! Dry! Ary sarin'iza koa ty amin'ny écran-nao ty ry Sitraka? Eh! Dada koa be kitikitika a! Sarin'ny namako io! Eto aty findaiko ka! Misy ifandraisany amin'io tovolahy io izany izao mahazo anao izao? Hum! Tsisy idirany mihitsy. Ndao. Tadidio tsara ny hafatry ny psychologue-nao rehetra. Tadidiko daholo ka. Oay, dia ny tsaroako marina. Vao misaraka eto isika ry dada dia tsy velona intsony ny findaiko an. Tsy mahazo mampiasa an'ireny mihitsy aho mantsy mandritra ny fotoana ijanonako aty. Hay. Efa reko izay e. Mitandrema tsara fotsiny ianao amin'ny rehetra dia aza avela hisy zavatra mahazo anao a. Hay, dada koa o! Eny e! Dada koa toraka izany. Hay! Mama ihary koa dia mba be filaza eo. Nisy nanahirana kely dia tsy afaka nandalondalo mihitsy fa ialana tsiny re a! Ka na dia sahirana tahaka ny inona aza ve ty dia na finday aza tsy velomina? Tsy tratr'antso mihitsy ange ndry nandritra ny telo andro e. Ny tena marina, nisy mission saro-pady be nataoko tany amin'ny faritra dia tsy afaka namelona finday aho. Ah! Tany rahateo tsy nisy réseau mihitsy dia naleoko tonga dia vonoina foana. Hay ve! Miala tsiny aho fa za indray dia hita mamahy aretina be eo. Ee, ka lasa anie ny saina anako ô. Olona nifankahazo be tamin'ny tena ve no tsy hita kapoka ao anatin'ny andro maromaro nefa tsisy fahatanjahana dia tsy mba ho gaga ihany ozy ndry e! Ndry ange efa niraisiko ohatran'ny zanako e! Eny ho'a, fantatro izany. Hum, dia inona tokoa aloha no mahalaza taty nandritra an'izay fotoana tsy nihaonana izay e? Oay, nisy voankazo kely sy katikaty bomba fraise nentiko ato anaty kitapoko ato fa andraso alaiko aloha. Hum, ndry koa dia misahirana ka. Izay mihitsy ange ilay tsy hafozako an-dry ity e. Ndry misaotra izany zanako izany. Hum, tsisy isaorana fa voan-dalana kely fotsiny ireny e. Sady mety amin'ny riva amin'ilay izy mbola tsy dia salama ao izao ry reto ko. Moa ilay katikaty bomba fraise no tena ankafiziny manokana mihitsy. Indrindra fa hoe miaraka amin'ny ronono na yaourt. Hum, tena tiany be mihitsy. Fa, fa tsy salama ahoana ry riva ry mama Ihary? Eh, tsy hay hoa izay nahazo azy fa nandamaka sady tsy nahinan-kanina izy tato nandritra ny firy andro. Izany ve? Dia nga tsy nandeha dokotera? Nankany mihitsy fa tsy fantatr'ilay dokotera mazava koa aza izay tena fototr'aretiny. Mba tsy mahay koa izany dokotera izany ka. Izany anie antony nilana an-dry daholo e! Hum, fa mbola misy hafa koa a! Fa mbola misy inona koa ry mama Ihary a? Loza ange retsy fa nanao tsy fanao tany ilay adala lahy iny dia nahita ny tsy fahitako eo e! Tsy azoko. Izany mba ianarana hampiesona sy hanafenan-javatra isan'andro, kay ny loza no nampiharihary ny zavatra nataony tany ivelany tany. Tsisy azoko mihitsy e! Hazavao tsara mama Ihary a! Ah! Henoy tsara ary ahy e! Dia aza tsaraina be fahatany izy fa misy fahadisoana avy aty amiko ihany koa ilay izy. Meteza foana ianao anaka ho eo amin'ny toeranay tahaka an'ireny efa nataonao hatramin'izay. Eka misy an'izany e! Lozako marina. Dia sanatria ny alaheloko ve nitambesatra tamin'izy ireo ka nahatonga an'izany loza izany? Hum, mety toe-javatra mifanandrify fotsiny angamba ka. Aza miasa saina be eo ndry fa efa azo atao hoe milamina ihany ange iny e. Izany hoe misy indro kely fotsiny. Indro kely? Inona tokoa ny azoko hanampiana anareo amin'izany ry Mama Ihary a? Tsy anafenana moa ndry fa tena efa zanaka ato an-trano e. Saika hindram-bola tany izay le za niantsoantso ndry tamin'ny telefaonina ireny. Ndry anefa tsy tratra antso mihitsy dia nitady vahaolana hafa izay. Nahita vola izay hikarakarana an'ilay marary fa ny hamerenana azy no mbola henjana satria mbola tsy nahita azy Riva hatramin'izao. Eny e, mibaby trosa izay mianaka izao. Dia izay no mba ilanay fanampiana avy amin-dry. Efa akaiky mantsy ny fotoana hamerenana an'ilay volan'olona. Hay ve e! Dia miala tsiny re ry Mama Ihary fa efa nanome toky ny tsy hanaranareo amin'ny fotoan-tsarotra ohatran'izany aho. Tsy nampoiziko mihitsy hoe nisy an'izany rehetra izany taty. Ee, tsy olana izany e! Ndry koa nge mba manana ny fiainan-dry manokana fa tsy hoe hiaraka aminay foana e! Izao e! Manana tahiry kely aho ao. Tsy haiko hoe ohatrinona ilay vola nindraminareo fa omeko ampiasainareo aloha izay volako izay dia avereno amin'ny fotoana mampilamina anareo. He! Dia tsara taiza sady tsara fanahy loatra ndry ry sitraka. Tena jamba angamba ny mason'ilay zanako iny fa mbola mitonatonana any amin'ilay kala lafatra ihany izy nefa ny eto ambany masony sahaza azy. Menatra an-dry mihitsy ary itsy e. Ahh, samy manana ny tiany ry mama Ihary ah. Rehefa anjara koa dia tanteraka ho azy eny ny anay. Za moa efa nanamboatra saina sy nandamina ny foko ihany sao manembona olo-tsy manina eto fotsiny. Oretsy e! Efa nisaraka tokoa ange ry zareo fa tsy miaraka intsony e! Efa nisaraka? Inona indray izany resaka misaraka resahanareo izany e? Ry e! Mba ianao aza! Mifosa fotsiny no ataonareo ato. Hay e! Zao ve lesy ialahy tsy miova ihany? Fa dia inona loatra re ny ratsy nataon'io zanak'olona io dia halanao takan'izany izy e? Ireo izao misy voankazo nentiny avy any ho anao, nefa dia izao no anaovanao azy. Ainga mamanareo izany fa tsy nentiko izany ireo fa novidiany. Fa efa salama ve aloha ialahy tsy salama teo izany e? Hum, efa i mama indray izao no nitapasika an'izany an! Ka manontany vaovao ve izy dia tsy ilazana ary e? An? Hum, ka tena voalazan'i mama tany koa le ray iny. Mazava ho azy, izy aza hanampy antsika fa. Mamy ty koa rangahy tena mahasosotra mihitsy ga. Riva a! Avia aloha! Tohizo ao ny fifosanareo ahy. Riva hoa! Lasalasa saina indray raha sitrak'izany a! Tena maitra a! Tsy hitako akory ny nidiranao teo. Dia inona hono izany no tena mahalasalasa voalohany anao eto e? Dada ity aloha ve mba azo ifampiresahana ihany e? Oadray re ry Sitraka! Mba manimba sofina koa anie izany fanontanianao izany e! Raha ianao izao ve dia tsy azo ifampiresahana? Hay! Tadidin'i Dada ve ilay olona tamin'ny fond d'écran-ko iny? He! Mbola iny ihany a! Fa faninona mihitsy naresy iny tovolahy iny e? Raha toa ka efa mifankatia miafina any nareo dia tsy hanaiky aho fa asaivo manao dingana voalohany izy aloha farafaharatsiny. Tsisy an'izany ry dada a! Namako fotsiny hoa iny. Resa-be ny betsaka fa tsisy mpinamana lehilahy sy vehivavy izany ry Sitraka a! Tsy maintsy misy fitiavana ao. Hum! Diso dada. Fa tonga dia alefako ilay resaka fa lasa miditra any amin'ny tsy izy indray. Izao an, mila asa iny olona iny ry dada a. Somary sahirana mantsy izy ireny. Ny reniny no any sisa fa ny rainy efa maty. Tsy afaka nanohy fianarana intsony izy noho izay fahasahiranany izay. Efa nandefa dossier tetsy sy teroa fa tsy nisy valiny e! Dia izany mihitsy anie no mahagaga ahy e! Maninona? Ianao anie ry Sitraka tsy tokony hiasa saina be loatra ohatran'izany raha araka ny voalazan'i Madame Rova e! Nefany ianao izao rehetra izao mbola atao mameno loha daholo. Misy fifandraisana matotra mihitsy angamba aminareo roa matoa Misy fiantraikany aminao foana ny momba an'io olona io a! Dada koa ô! Mba toroy hevitra aho moa e! Mbola zakan'ny saiko matoa iasako saina. Humm. Manana permis angaha moa izy? Humm. Ohatran'ny tsy manana izy raha tsy diso aho. He! Kay olona tsy hanao azy ny anao. Lehilahy be iny ialahy ka tsy hanana permis? Ka le eto manana amin'izany mihitsy ry dada no tsy nahavitany naka an'izany an! Hay kosa dia efa mahay mifampihary mihitsy ko! Raha mbo nanana an'izay izy dia nampidiriko tao amin'ny koperativa iandriketako. Ka efa tsy mety izany ko atao ahoana? Humm! Mahita olona azonao anatonana aho kay! Izany? Izany ry dada? I. Fa any amin'ny toeram-piasanao izany tsy misy malalaka intsony e? Nisy mihitsy teo alohaloha teo fa amin'izao efa feno daholo. Tsisy poste vacant intsony ao. Manana bac plus deux moa izany izy hoy ianao teo? Ie, manao resaka administration. Hay kosa, mety aminy ihany kay izany ilay poste-ko. Manao inona izany ry madame Rofa? Assistant administratif e. Mety mbola hisy fiofanana kely fa ndraso nge e. Ity ilay adiresy mailaka andefasana ilay dossier an, CV sy lettre de motivation. Dia ireo izany no asaina alefany amin'io an. Dia asaivo alefany faran'izay haingana indrindra. Misaotra indrindra madame Rova a. Mahazo mandeha amin'izay ve aho? Vetivety aloha e. Izay tovolahy izay angaha ilay olona mila lasa-dalanao io e? Ie, izy mihitsy. Humm! Tsara ho fantatra ihany mantsy izay. Eny ary fa omen-dalana ianao e! Tena dodona ery izato iziko. Hay, mazotoa Madame Rova a! Mandeha ve lisany e? Sûr ary e? Sûr zalahy, ok, sûr, zay. Mafimafy letsy iny kotrana nataontsika teo iny e! Natao mafimafy mihitsy ko. Hitan'ilay ihany fa manomana tournoi goavana isika. Marina izany Rakapy a! Aza mikapokapo eo letsy fa tsy. Fa tena mitady ho lasa ity ity Godache ity izany e! Jereo nge e! Jereo an'lah fa tena mivaramila mihitsy. O ry Riva! Riva! Ah, eh, ahoana hoe lah? Iza indray izao no jerijery an'lah eo? Hein? Tara amin'ny sipa eo indray angamba ilay ty. Vao sitra an'lah dia mitohy indray ny hadalana a! Hum. Tena, hum, tsy ratsy kosa izy a! Eny e, izy ange tsy ratsy e! Fa elah mila mitandrina ihany fa vao haingana voa tamin'ny lafatra. Raha zany ve letsy no atao ao an-doha tsy hihitsoka eo ny fiainana? Ary hitako moa ialahy no tsy tafaraka amin'ny sipa mihitsy. Kay ampijalian'ny fisalasalana ohatran'izany rehefa mba misy zavatra tiana hatao e. Aa, ny ahy indray letsy ny safidiko manokana fa. Fa tratrako eto nareo. Lety e, fa inona foana ary ny anao ty e? Aa, hay moa nareo mpiasa andavanandro tony rehefa sabotsy ohatr'izao tsisy atao. Le okan'lah lesy izy a! Dia ahoana akia? Tsy tokony ho aty mihitsy aho fa hisy resaka ho lazaiko amin'i Lamaika dia. Averiko foana hoe mama hoa no namanao fa tsy izaho. Maninona raha any aminy ianao no miresaka? Efa niantso azy mihitsy aho fa hoy izy hoe ialahy mihitsy no mila anatonako satria mahakasika an'lah ilay izy. Dia natorony ahy hoe lasa aty ialahy. Humm, mama sy ny tsikombakombanareo koa ve moa hahagaga e? Sao mba maso ahy akia izany resak'i Liza izany fa lery nge toa ohatran'ny tsy liana mihitsy e! Ka izy mihitsy no saika hoe. Tssst! Miavona indray a! Vetivety lesy e! Humm! Aleo handeha ka! Ok aloha akia, azafady e! Andraso fa hiaraka amin-dry aho fa aleo lery ho eo. Lasa angaha lah Ravika? Aa! Aleo hanatitra azy lesy fa tsy raharahian'lah mihitsy izy a! Dia izay hoa no tadiavako azy taty nefa tsy mba nasiany sira akory aho. Ndrii! Mampalahelo ahy ndry ity ka. Dia zavatra maso ohatr'izany no resahana aminy nefa miavonavona ery lery. Eny e, aza matahotra ndry fa ataoko tonga any ity e. Dia ao fa hoteneniko mafy koa izy. Misaotra anao. Mitady ho kivy ihany aho ny ataony. Ny teny mandratra lazain'ny vavany moa dia tsy lazaina intsony. Ka ndry marina ange hoa tsy voatery hiaritra an'izany ataony izany e. Inona no tianao tenenina? Humm, sitraka. Za nefa ela nitia an-dry e. Marary mihitsy ny foko amin'ny anaovan'i Riva an-dry. Inona ary ty lazainao? Zany hoa. Rehefa Riva no tiako dia tsy ho possible hifindra any aminao mihitsy ny fitiavako azy fa tsy eo ianao dia manararaotra eo. Zay indray ndry a! Tout est possible akia miaraka amin'i Vicky a! Tena vonona hitia sy hanaja an-dry ary vonona haka vady an-dry fa eritrereto tsara. Andriamanitra o! Mba tsy nampoiziko indray io. Hum, aoka izay ka. Sady efa tonga eto amin'ny arrêt fakako bus aho fa mahazo mandeha amin'izay ianao. Misaotra nanatitra. Tsy aleo kosa aloha mba tafiditra any anaty bus mihitsy ndry vao mandeha e! Ary maninona ndry no tsy niteny intsony? Ka tsy tiako hitatra ilay resaka teo e! Dia hifampihainohaino fotsiny eto izany mandra-pahatonga ny bus ndry e! Ka tsy manana resaka atao afa-tsy izany nga moa ianao? Hay marina moa ilay resaka teo ihany no tsy azo tohizana. Eny ary e! Efa iny ny bus-ko fa veloma amin'izay ary ianao e! Hay, velomy ndry izany e! Aiza ianao miala? Any a. Alefa! Ie! Andraso a! Ilay serveur mandreraka. Za efa tsy te handainga nefa raha vao misalasala ohatry ny iny mamaly dia efa tonga dia fantany hoe biriky be. Mampiomehy anao ve ny tsy nandraisany iny bus iny aho? Aiza kosa e! Tsy za no mampiomehy ahy fa le ndry tsy nahita ho lazaina teo. Ela ela indray nefa izao eto vao misy bus. Fa any amin'ny farany mihitsy moa izany ry io vao hiala bus e? Any amin'ny farany mihitsy. Hay, ao fa toro-kevitro ndry ary. Lazao ary hoe mba henoina. Rehefa ohatran'ireny an, dia tsy mila mivaky loha amin'ny fanontaniana ihany. Tsy mijery an'ilay receveur akory fa misisika miditra fotsiny dia sady miteny hoe mandeha any amin'izay alehanareo fotsiny aho. Mila matanjaka tsara anefa manao an'izany fa tsy midorororo ohatran'ilay nataon-dry teo a! Azoko indray izay. Dia tonga dia ampiaro ary amin'ny manaraka. Ndeha hivoaka angamba amin'izany? Ie, hiantsena aho aloha. Hividy vary sy ny laokantsika ratoandro sy rahariva aho io. Hay e! Sao dia ela be aho mama dia tsy mahatratra ahy eto fa andeha hamonjy entretien avy eo rehefa vita karakara ireto voninkazo ireto. Hay kosa nahita asa ianao? Sa le asa niresahan'i Sitraka izany? Humm, nahita fotsiny aho dia izay fa mama ko! Hay ve e! Mety ange izany e! Fa mbola tsy fantatra hoe ahoana na ahoana fa miankina amin'izay resaka ifanaovana any. Humm, ny fanantenana tsy maintsy asiana foana. Mirary soa Riva a! Misaotra mama a! Zay fa apetraho amin'ny fitoerany ao ny lakile ny tranontsika rehefa handeha ianao a! Eny hoa! Zavatra efa tsy tokony ho hafarana intsony izany f'efa hay e! Ndao indray ary e! Ohatray! Ary efa mamelana tsara kosa ity raozy ity ko! Tray! Mahafinaritra ery ny mahita azy! Humm, ao mama fa tsy mitsiriritra ny zavatra karakaraiko ao e. Ka tsara le izy ko. Reny ny vokatry ny asa tanan'ny olona. Tsika efa tia voninkazo rahateo hatrizay hatrizay. Indrindra moa fa ny raozy mena. Hum. Le toetra matik'ambo koa aloha dia efa tandra vadin-koditra aminao mihitsy a! Tena marina e! Fa tsy hetsena indray moa mama io? Andeha mihitsy aho fa ampiresahanao dia raikitra eto indray ko. Ditra ze zaza izany. Iza no niteraka azy? Ary mitady ho lasa ny godasse lazany a! Tsy le ty lesy tsy efa niteneniko an'lah tamin'iny zany fa elah le nilaozan'lah nidorororo de tsy naheno an'izay nolazaiko ko. Kôzy ve lty? An! Mba henjana indray izany tsy fahenoako izany a! Zany eo ihany fa resaka matotra ity teneniko amin'lah ty a! Inona indray ny an'lah? Ahoana ry ty sitraka iny a? Toa tena tsy raharahian'lah mihitsy ilay zanak'olona. Nga metimety amin'lah iny? Ee, sipa manja kely sady taviny ny volo iny ve lesy dia ampijalian'lah ohatr'ireny e? Sao mba hanenena an'lah lesy io tsy firarahian'lah azy io le ty e. Eny kosa aloha e! Tena tsy ratsy izy, fa ty izy manaranara-dia sy misakorokoroka be ty no tsy itiavako azy e. Za an, tsy tia sipa miraikitra be sy miditra amin'ny fiainako ohatran'ireny. Dia izy nefa izao no nahita lalana nahatafiditra an'lah tamin'ilay kandran'lah io, dia ahoana? Ekeko ange izany e! Fa azoko valiana ireny rehefa amin'ny fotoana mahamety azy dia tsy mifanelingelina intsony izay avy eo raha iny indray no anambatambazany ahy eo. Humm! Tena misy loha elah ty ka! Humm! Fa angaha ty elah tsisy e? Eny e! Mafy elah hoa e! Humm! Eo elah aloha fa hiresaka amin'i Rianala vetivety aho. Efa ela izy no nikopakopaka tanana teo. Aiza zakan'lah indray iny sipa iny e? Stress. Tsy ela amin'ny zavatra hay letsy e. Maika hifindra amin'ny anankiray. Ah, hain'lah tsara le izy. Sady aleo pihako rehefa miaraka e. Tena mbola ho ela lesy elah ty vao hendrika. Humm. Hendry? Humm. Sarotra be ny famaritana an'izany fa aza miditra amin'izany lah a. Eny ary ka. Sûr aloha letsy e. Ok ary Rariva a! Sur! Sitraka! Sitraka! Dry. Toa tsisy mamaly mihitsy nefa ny ny trano aza ato tsy mity fa mikatona fotsiny. Ao hijereko ihany any an'efitra any e. Sitraka! Sitraka! Ahoana tompoko? Voay ty aloha e. Ie, ho avy dada. Hay ve ianao midy an-trano ato e? Hitako ny tsy mahare ny antsoko mihitsy. Ato ihany aho ka. Hein. Ary bongobongo maso ratsiratsy tarehy anie izany zanako izany e. Nitomany indray angaha ianao? An ka. Reradreraka fotsiny aho. Aza mandainga e. Haiko tsara mihitsy ny manavaka ny endrikao rehefa reraka sy rehefa mitomany. Ka. Otri. Fa naninona indray ity zanako ity e? Inona no nahazo anao? Ao, lazao an'i Dada. Malahelo aho ry Dada. Inona no mampalahelo anao e? Fa maninona ry dada ny olona no tsy mety mahatsiaro mihitsy ny soa natao aminy? Mety ho inona indray re izao ny fototr'izany fanontaniana izany e? Mba valio fotsiny moa e! Ny olona ry Sitraka a! Tsy azonao entina loatra amin'izay hitondranao azy fa manana ny lohany sy ny fiainany manokana sy ny foto-keviny izy. Izany hoe? Izany hoe tsy voatery izay eritreretinao no voatery eritreretiny fa manana ny azy manokana izy. Eny e, dia maninona? Noho izany zava-misy izany dia izao, rehefa manome zavatra ho an'olona ianao dia aza miandry valiny, ary aza manantena hoe tsy maintsy tsaroany foana ianao fa arakarak'ilay olona io. Dada a! Ka tiako hahatsapa izay ataoko aminy izy. Ka tsy feranao amin'izany hoa ny olona fa averiko aminao ihany hoe tsy voatery hitovy aminao izy. Dia mba tsy ankarary ny fonao dia manomeza fotsiny fa aza miandry valiny e! Izay ihany. Misaotra Dada a! Afaka mandeha amin'izay ianao fa avelao aho irery eto ry Dada. Aoka aloha ka! Ahoana e? Fa le mbola le olona tsalo kely iny ihany ve no mahatonga anao ho toy izany ry Sitraka? Iza ry Dada izany tsalo izany? I Riva ve? Inona koa izany tsalo? Hay i Riva moa ny anaran'izy iny e! Tsalo izy rehefa misarisary vavy toetra. Asaivo tonga aty an-trano iny dia miresaka amiko fa tsy mety amiko mihitsy izao anaovany anao izao. Tsia ry Dada a! Tsy mbola ataoko mihaona aminao izany izy fa maratra anao eo ny zanak'olona. Ka raha izany dia tsy mahazo mifanerasera aminy intsony ianao fa ho sahirana eto anie tsika mianaka raha maninomaninona eo ianao e! Eny re ry Dada a! Noho ianao dia hiezaka aho. Eny ary e. Lasa iny fa sao hanaonao foana eo a. Zany hoa zanak'i dada e! Aza manahy fa tsy hanao an'ilay eritreretin'i dada mihitsy aho n'inon'inona olako. Ndao indray ary. Te ho ela velona ve sitraka aloha e? Raha eo akaikin'ny olon-tiako foana dia te ho ela velona ako. Ka tsy efa nolazaiko anao ve hoe manafaingana be ny andro iainanao ny fieritreretana zavatra mampalahelo lava, mampijaly anao ny iainanao ny alahelo iray ary mahareraka anao vetivety mitomany matetika loatra? Ie. Efa miezaka aho Madame Rova a. Fa hatreto aloha mandroso mihemotra ilay ezaka fa tsy mety hitohy mihitsy. Hum, eny e. Atoroy izay tokony hataoko aho Madame Rova fa mba mijaly koa anie e. Ahoana no inoako fa tena hanaraka izay lazaiko ianao nefa efa nisy nodikainao izay nambarako teo aloha? Mahazo matoky ianao fa hanova famindra amin'izay aho. Hum. Mandini-tena ihany anie aho dia Tsapako fa ankoatr'ireo noteneninao ireo an, rehefa mihetsika ilay aretiko dia lasa misy karazan-toe-javatra tsy mety ho voarain'ny saiko mihitsy. Indrindra rehefa miresaka aminao na dada na any am-piasana. Azoko tsara fa rehefa zavatra manodidina an'ilay olon-tianao dia tsy misy very na iray aza. Ie, izany mihitsy ilay izy. Ka zao no ataovy indray ry Sitraka a! Manantena aho fa ho raisin'ny sainao kosa izao torohevitra izao a! Aza matahotra ianao fa tena arahako. Eny ary. Efa nataontsika ilay hoe misintaka kely ianao, dia tsy mieritreritra momba azy mihitsy fa tsy naharitra ny fahombiazana iny. Dia inona indray izany ny ataontsika? Ataovy izay iarahanao amin'olon-kafa e! Ka. Fantatro e! Tsy mahay mitia afa-tsy izy ianao, fa andramo aloha, farafaharatsiny, mba very diso tsy dia miasa saina loatra ny aminy ianao rehefa misy lehilahy hafa mifampizara fitiavana aminao. Andramo aloha e! Manaova ezaka! Eny ary e! Aleo fa hiezaka be aho. Ora fisakafoana indray izao. Za nefa izany mbola malaina be hisakafo. Aleo ilay sandwich ato aloha no hohanina androany ka. Oay! Taiza koa ity carte misy numéro ity? Victor Francisco hono. Iza moa izany? Francisco. Fa iza moa ny olona farany nanome numéro ahy? Hay! Le fatim-bikitoro iny. Hay ndray kosa ity hadalako e. Fa fatiny ahoana moa? Tsy maintsy hoe iny aza ilay olona ezahako hotiavina satria iny efa tia ahy. Fa mampiomehy ahy koa ilay hoe Victor dia hafohezina hoe Vicky. Izay mihitsy ny olako amin'io anaran-jaza atao amin'ny teny vahiny io. Ilay ray aman-dreny mba nizesta ery nanome an'ilay anarana nefany petahan'ny olona araka izay itiavany azy ilay anarana avy eo. Georgette lasa hoe Zory. Pascal lasa hoe Lepasy. Eh! Lozako mianiany fiainana eto fa aleo aloha antsoy ny Vicky e. Sitraky Riva e! Sa iza ny ahafantaranao ahy? Ay! Ahoana akia? Humm, ahoana re izany e? Ianao ve afaka maka aty amin'ny fiasako rahariva? Ehe, afaka ka! Tena afaka mihitsy! Fa aiza moa ndry no miasa? Aleo andrasanao eo amin'ny Cora ary aho dia eo mifampitaona e! Ay, mety! fa hoentiko ilay fiaran'i dadanay. Aa, tsy voatery hitondra an'izany ianao ka. Ao re fa tsy maninona e. Eny ary e. Amin'ny dimy latsaka fahatelony aho andrasana eo an. Zay. Sahisahy ihany za ty ka. Ohatr'izay izany rehefa mihetsika ny lohako. Oe! Lety e! Tena nilatsahan'ny Fanahy Masina raha sitraka keliko marina! Dray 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 dray. Mody hariva an. Ie. Tsy bedin'i Dada ve aho? Tokony bedy mihitsy aho fa nahalala fomba ilay olona niaraka taminao ka. Hitan'i Dada angaha izy teo? Ie. Tazako tsara avy eto am-baravarankely mihitsy nareo teo. Hitako tsara ny endriny fa tsy iny ilay tovolahinao a! Ie. Hafa iny ry Dada a! Mba manandrana mitia olon-kafa aho. Sady tsy tovolahiko izany koa iny e! Dia gaga aminao amin'ity mitanondro dava amin'ny olona iray ity aho mantsy ry Sitraka. Dada koa o! Ok izay ka! Mba milamina tsara moa izany ny miaraka aminao iny ry Sitraka? Milamina tsara iny ka! Naman'i Riva ihany anie iny e! Fa mbola milamina mihoatra lavitra noho i Riva izy. Hay kosa! Ary efa nisakafo nga Dada? Hum. Niandry anao mihitsy aho fa hoe eny an-dalana ianao tamin'izaho niantso teo ko. Hay, ndao ary e! Mandeha tsara ve ny asa ao Riva? An? Riva! Miresaka amiko angaha Mamy izany? Eka. Fa inona indray ity mahalasa vinany anao e? Ohatran'ny mitady hiverina indray ilay aretiko tamin'iny ry Mama a! Fa naninona indray e? Fa angaha mandreraka be ilay asanao any ka? Hum! Zay aza tsy dia niasa mihitsy tamin'ity herinandro ity ko. Zany? Hein! Fa ahoana tokoa moa izany no itenenanao hoe mitady hiverina indray ilay aretina e? Tonga dia fantatro fotsiny e. Tsapako hafahafa ny tenako. Hum. Dia inona indray izany no atao amin'izany? Nefa ange ilay aretinao toa tsy sitram-panafody sady tsy fantatry ny mpitsabo akory hoe inona ilay izy e! Fa tsy maninona aho e! Raha vao voizina be koa ilay izy dia tena malaky tonga. Hum, na izany aza, aza dia manao reraka be loatra ianao. Eny re ry mama a! Oh, aiza ny olona mifanaretsaka amin'ny fiandrasana bus eto e? Iretsy olon-droa iretsy mbola ilozan'ny mampiaraka ihany fa tsy ny lalana mody no asiana olona. Inona moa izany ny hidirako amin'izay fiainan'ny olona any e? Ohatray. Ndraso hoe e! Fa tsy rian'ala ve io e? Tena izy! Tena sipa tsy afery ty a! Jereo reto izy mifampiondanondana sy mifanorokoroka ery. Vao miala ny bus eo aho dia antsoiko dia isarahako avy hatrany fa maha be problème fotsiny. Ary aleo takomana kely an'ity blouson ity aloha fa tsy tiako raha hitany eo. Ansy. Le rond point koa ty miteraka embouteillage fotsiny. Zao mihitsy. Mihitsoka eto fotsiny. Hano le hanina hariva fa aza lozanao milalao sakafo ohatry ny olona manaizana eo ah. Ah, voky aho ka. Ndry. Tsy ampy atsasaky ny vilia akory ange ny laninao teo e. Voky aho. Tsy misokatra mihitsy ny vavoniko. Olona miasa ange ianao anaka e. Mila mihinan-kanina fa tsy haharaka ny asa atao eo io aina kelinao tsy ampy sakafo io. Tsy sakafo izany no mampody ny aiko fa zavatra hafa mihitsy angamba ka. Ka inona ary no ataoko anao Riva a? Mama. Ahoana? Marary aho. Eny ho ahy e! Fa inona anefa no marary anao? Tsy fantatro, tena tsy haiko ry mama a! Marary fotsiny aho dia izay. Rehefa avy aty tsika sy ndry a, dia hiaraka ho any amin-dry Riva. Tsy salama ohatran'ilay tamin'iny indray hono mantsy izy ao e. Sitraka! Maheno ahy ve ndry izany e? An? Azafady Vika, ahoana tsara hozy ianao? Ho any amin'i Riva hoa tsika avy eo an! Tsy azoko. Inona ny alehantsika any amin'i Riva? Hamangy azy tsika hoa fa tsy salama indray nge izy e! Efe e! Heveriko hilaza inona koa ianao. Izay izany ko! Fa hono hoa akia? Ndry marina ve fa tena tsy manam-pitiavana an'i Riva intsony mihitsy e? Eii! Olona efa tsy tia ve dia mbola isisihana ihany e! Betsaka ny olona azo tiavina sy tia. Za anie dia gaga mihitsy e! Eh sitraka a! Tiako be ny fanapahan-kevitry ndry. Dia izay ihany no tianao? Aa dia ndry koa ka! Tena tiako be. Adala mihitsy iny Rivo iny tsy niraharaha ndry e! Misaotra. Ary aok'izay ilay resaka hariva ka. Ok chérie a. Dia efa nanao ahoana anefa ialahy io izao e? An? Za angaha moa maninona izany intsony e? Efa sitrana aho. Nja, aza mba matin-kambo hoa. Vao adiny iray talohan'izao angamba ianao teo no nijafajafy nilaza hoe manakotsako daholo ny vatanao iray manontolo sady tsy mahazo aina mihitsy. Ko izao no hoe sitrana tampoka teo? Nja. Mety le hanao baolina rahampitso angamba dia sitrana ho azy ah. Oay, misy kotrana marina rahampitso ry Viky sao variana mampiaraka an'la ah. Efa mitady hiova taranja tsika vao nahazo olon-tiana an! Tsisy an'izany letsy e! Ny baolina any taloha fa tsy ny olon-tian'lah. Mihanihany fiainana io fa important be io kotrana rahampitso io a! Ehe, efa fantatro letsy izany fa mba mivazivazy ah! Fa momba an'ilay aretin'i Riva teo, mety misy fihetsehany izany ilay izy raha azoko tsara? Ha! Ary sao dia heverina fa manana aretina mitaiza koa ka hoe hihetsika aretina e! Hum! Za indray Riva sy Mifasy ihany. Ah! Aleo reo eo ry Sitraka fa avia aloha ampio kely vetivetika a! Andraso aho ho any amin'ny toilette vetivety ry Mama Ihary dia avy eo aho. Ho eto aty kely hoe lesy ilay poketrako teo azafady e! Ay, ty ary e! Mba tena mifankatia kosa lisany izany ka! Ssss! Milay nge letsy ny miaraka amin'i Sitraka iny e! Izy sady sipa calme tsara no sady olona tena mi-comprendre be. Ny tena tiako ho lazaina hoe tena ilay vehivavy niriko hatrizay mihitsy izy e! Raha aza mifantoka fa la zany letsy a! Tena tokony ho resy lahatra aho hoe milay marina izy e. Fa hatramin'izao letsy aho an! Tsy mety ho tia an'i Sitraka izany mihitsy aho. Ka ity azy ahoana indray moa izany lahy ity e? Efa izay ange izao no mpifankatia e! Chérie ô! Chérie! Misy miantso ange ndry e! Ie, dada angamba ity. Tonga dia raiso e! Allô dada? Lasa nivoaka any izy teo. Hay, aleo fa teneniko izy avy eo e! Ok dada a! Misy inona hono? Taraiky fodiana hono ankizy androany fa aty ndry dia mividy laoka hariva. Hay! Ka raha izany dia aleo tsika mandeha amin'izay fa sao tratran'ny farafidy amin'ny laoka vidiana eny an-tsena any. Ndry! Ary hiomankomana ho aiza sady reto nareo e? Aleo izay hangata-dalana Mama Ihary fa mbola be ny atao a! Hay! Omen-dalana ary nareo e! Misaotra betsaka nitsidika a! Oay, ty letsy misy ranom-boankazo kely ry Riva a! Lisy ihany koa ity dia misahirana tafahoatra ka! Efa tonga aty ve ny vata-tenanareo mbola mivimbina kitoza ihany? Eh! Misaotra ry Zorou kely a! Dia tongava amin'ny tanjona iriny nareo e! Lasa ry zay fa mirary fahasalamana a! Misaotra betsaka e! Oay! Misy raozy mena midorehitra be itsy. Mahafinaritra ny maso ery ny mijery azy. Humm! Tena tsy zakako ny mahita azy fa aleo andehanako eny akaikikaiky eny mihitsy ka. Ohatray le ty e! Tena nisy nanongotra izy teo. Iza iny olona nanongotra azy iny? Eh! Eh! Ento aty iny raozy iny! Eh! Omeo aty hoa fa fanafodiko iny a! Hay! Ah! Hay nanonofy aho! Inona koa ary izany nofy izany? Milamina tsara ianao sy ilay olon-tianao vaovao? Ie, tena tia ahy izy. Ary ianao? Aa, za maninona? Ary ny fahatsapanao ny tenanao ve milamina e? Ie, tsy mararirary ohatry ny taloha intsony aho. Efa adinonao izany Riva e? Ie, adinoko tanteraka izy. Misy zavatra iray adinonao tanteraka koa. Inona izany ry Madame Rova? Tsy tadidinao angaha fa tsy afaka mandainga amiko izany ianao? Fantatro avokoa ny momba anao rehetra na dia afeninao tahaky ny inona aza. Ary tsy fanaonao koa ny manao valiboraingina toy ny nataonao tamiko rehetra teo fa matahotra hilaza ny marina ianao matoa tsy be resaka. Ka efa fantatrao izy izany ry Madame Rova a! Izany? Inona indray ny vahaolana azonao aroso fa efa narahako avokoa izay nolazainao rehetra fa hatreto mbola tsisy nandaitra. Mbola marary aho Madame Rova a! Izao no ataontsika e! Henoy aho an! Asaivo maka aty amiko ilay olon-tianao. Ilay miaraka aminao amin'izao. Fa ataonao inona indray ary izy e? Vahaolana izany? N'inon'inona ezaka ampanaovinao azy, azoko antoka fa tsy hihetsi-bolomaso amin'izany mihitsy aho. Manjary mihatsara velatsihy aminy fotsiny anie aho Madame Rova e! Mampalahelo ahy izy. Araho farany izay torohevitra izay ry Sitraka a! Fa raha sanatria mbola tsy misy vokatra tsara dia izao no teniko aminao a! Tsy hanao psychologue intsony aho fa hiala an-daharana. Eny indray ary e! Mama. Ahoana izay anaka? Marary ary mama. Hum? Tena kely ny aiko. Ohatran'ny hoe efa ho faty izany aho. Aza dia miteniteny foana re Riva a! Ity aloha sotroy ny ranonao ka. Vao teo ange aho no nisotro e. Ok izay ka. Ka ianao ange tsy mety hisakafo mihitsy dia rano no atao solon-tsakafonao sisa e. Mama. Hum? Asaivo mankaty faran'izay haingana ny Viky Sitraka fa mila azy ireo aho. Aa! Andraso ary fa antsoiko ry zareo e! Na ento aty mihitsy ilay telefaonina hiantsoako an'i Riva ka. Ahay, andraso. Hum, ty ary. Aiza moa ilay numéro an'ny adala teo? Hum, ity ato ity 92 ity ny farany. Allô? Makanesa letsy aty an-trano sao dia zao ah. Zay fotsiny e! Mila lisany aho. Ento sitraka a! Miala tsiny akia fa taraiky kely aho a! Mbola misy zavatra nivitaiko. Ee, nga moa za hibedy an-dry amin'izany akory e! Ary marary angaha izany mason-dry izany toa ohatran'ny mibongobongo be? Aa ka! Tsy marary izany io fa mety tsy ampy torimaso fotsiny. Ee, aza mandainga moa e! Manafina zavatra amiko indray izany a! Zao ary. Hum? Lazao ahy ny resak'i Madame Rova taminao dia teneniko aminao hoe maninona io masoko io. Fetsifetsy an! Aa, aleo akia mba hijanona ho tsiambaratelo iny a! Hitanao izany? Tsia! Dia samy afaka izany ko. Ary handeha ho aiza marina moa izany isika? Ah, marary mafy Riva ry Sitraka, tena mila antsika izy. An? Ee. Hay ve misy an'izany dia mbola lozanao miana any eo ihany e! Andao haingana ary isika ho any. Andao e! Oay, ary toa mangovitra be nge ndry izany e! Fa maninona? Mangatsiaka? Sitraka aty akanjobako ity anaovy aloha e! Aa ka! Tsy mangatsiaka fa matahotra be fotsiny. Fa maninona ndry no matahotra? An? Matahotra be fotsiny aho dia izay e! Ao ara fa handeha mafimafy tsika e! Dia aza matahotra fa tsisy n'inon'inona mitranga izany ange eo e! Misaotra Fika a! Ilaiko na dia izany ihany aza. Riva! Riva! Sitraka! Ary dia fahihana izy roa vao mifankahita. Andray reto hasambarana e! Sitraka. Marina raha efa motsotra eo intsony ireo. Ka nanahoana lesy elah zany ry Riva? Efa sitrana letsy a. An? Sitrana aho vao nahita anareo. Nareo mihitsy hoa no ilaiko. Sa tsy izany ry mama? Aza manany ihany eo ianao Riva a! Vao 15 minitra teo angamba ianao ohatr'ireny olona efa ho faty ireny mihitsy. Tsy maty izany ary mama raha mbola tsy androko a! Fa inona anefa izany ilay tena mahazo an'lah ty e? Za avy no tsy mandry saina mihitsiny. Ntsoo! Mahasosotra tsy. Kay! Ary aza manongo fa marary izany ka! Aiza izany izao mbola marary an'lah? Efa hoe tsy marary izany intsony hoa za. Ary aza miantaitra ohatrin'ireny ary rehefa tsy maninona akory. Or fa tsy taitairiko intsony e. Dia efa mila hivadi-po ery angamba tany amin'izay nisy azy tany a! Elah angaha ahoana? Anontanio ny Viky e! Marina ve lty izany? Ee, tena natahotra mafy mihitsy aloha izy teo a! Ary avy aiza ianao izany ry Viky a? Eny hoa, taiza marina ianao teo? Mividy crédit vetivety ary zareo a! Hay ve e! Vetivety ange Mamayara e! Ary mba lasa aiza hoa Viky teo ry mama? Efa lasa izy fa maika be hono ko. Tsy azoko, fa maika ahoana? Dia maninona no tsy niteny tamiko? Ie, tena efa niala tsiny tamiko izy fa tsy afaka nanao veloma anareo e! Nanafatra izy hoe sokafy ny compte Facebook-nareo fa misy hafatra navelany ho anareo roa any. Fa hafatra inona izany ry mama? Eny hoa fa misy inona? Midobodoboka be ny foko. Dia iza no hijery MP voalohany? Sokafy ny anao aloha e! Dia haingana fa tiako ho fantatra be ny hafatra navelany ao ka. Mahazo manatrika eto aho izany? Mamayara anie fa tsy olon-kafa intsony e! Tsy maninona na mijanona eo aza. Hay! Oay izany halafany e! Efa tsy hatonina MP iray mihitsy. Eh sitraka, tena tiako ndry. Tena nitia an-dry tamin'ny foko manontolo aho ary tsy mbola nisy olona nomeko fitiavana be ohatran'ireny afa-tsy ndry. Efa nikasa ny haka an-dry ho vady mihitsy aza aho. Efa nampahafantariko an-dry izany faniriako izany. Hofintiniko ilay resaka i sy Madama Rofa. Nilaza tamiko izy fa tena mbola tia an-dry ndry ary marary lava fa manafina amiko kay. Aretina anaty moa izany ilay izy fa tsy tety ivelany ka izay no tsy nahafantarako azy. Fantatro ankehitriny fa tsy tena tia an-dry ry Sitraka. Miezaka mameno ny fitiavana banga ao anatin-dry fotsiny ry. Fantatro fa i Riva no efa tian-dry ary mbola tian-dry hatramin'izao. Aleoko misintaka lavitra anareo fa marary loatra ny foko mieritreritra an'ilay izy. Velomy Sitraka. Ivavao mafy mba ho adinoko ny fitiavako an-dry. Viky. Dia lasa aiza izy ry Mamayary? Iny kosa aloha no tsy nolazainy ahy e! Tena mba tsy nampoiziko indray iny ry Viky a! Telefaonina. Aiza ny findaiko hiantsoako azy? Aa. Avelao izy aloha ry Sitraka a! Mino koa aho fa tsy handray ny antsonao izany izy na efa mamono telefaonina izay. Mbola feno be ny fony izao. Izany ve ry Mamayary? Eny hoa! Vakio indray aloha ilay hafatra navelanao anao ry Riva a! Hay marina moa ny ratsy hoe. Riva, namako ialahy dia fantatro tsara. Hatramin'izay, nandainga tamin'ny tenan'lah foana ialahy hoe tsy tia an'i Sitraka. Ampahafantariko an'lah androany anefa fa tia azy ialahy ary tena tia azy. Tamin'ilay fotoana teo no nanaporofoko an'izany. Aretim-pitia io mahazo an'lisany io. I Sitraka no fanafodin'i lah ary elah koa no fanafodin'i Sitraka fa tsy za. Mitsodrano anareo aho dia mifankatiava tsara lesy a. Dia miangavy aho, aza mba ampijalian'lah iny zanak'olona iny a. Viky. Tena olon-kendry lesy elah. Aiza ary elah zao? Malahelo an'lah sahady aho letsy. Ie, ka ndreto tsika efa mianaka e, ze hanapaka ny daty hanaovana ny raharahanareo roa. Toa milaza efa vonona daholo mantsy ny andaniny sy ny ankilany. Ah, za zao mieritreritra hoe aleo alefa alohaloha ihany fa mahasosotra le manao raharaha fahavaratra ko. Zao e, efa nifandinika ihany moa izay roa dia raha ny tianay ah, dia amin'ny 17 septembre. Hay kosa efa nisy daty neritreretinareo? Andro inona moa io izany? Andro zoma io ry dada a! Dia. Aoka aloha akia fa misy miantso izany a! Iza koa ary ity? Toa tsy ato anatin'ny répertoire. Allô? Allô, dia ahoana ny ity ry Riva? Viky, Viky ve izany e? Eny letsy a, Viky. Viky? Fa iza indray e? Za ihany lesy e! Fa taiza foana lty lah? Zay aty tena malahelo an'lah mihitsy. Ee, nitady ze mahasoa lesy ah. Kelikely ity crédit ity fa aty à Majunga zao e. Ho avy any zay amin'ny herinandro hampilaza anareo. Nareo iza lty? Dia misy inona sa. Calme elah basy e. Efa nahazo fanafody koa aho fa nga tadiavin'lah harary foana e. Oadray lety e! Arrosage be zany a! Tongava soa ary lisany e! Zay koa mantsy manam-baovao a! Tena zao akia za vao resy lahatra fa indry no anjaram-pitiavako a. Mtso. Nga tsy ireny vehivavin'lah taloha ireny? Hum, aleo ny lasa homba ny lasa fifindry zao ny vehivaviko e. Sambatra be aho manana an-dry. Ohatry ny hoe mety daholo izay ataoko rehetra rehefa eo ndry. Tena fanafodiko marina ry e! Tokony efa tsapako efa ela izany hoe misy aretina maro nanelingelina ny fiainako dia indry ny fanafodiny. Humm, hono ary Riva? Hum? Ohatran'ny hoe nikaoty an'lah izany ve aho taloha ireny? Ie! Laingako izany e! Nanampy ahy ndry ahatsiarovako saina fa indry ny tena anjarako fa dingana tsy maintsy nolalovana ho any amin-dry ireny zava-nitranga rehetra ireny. Izany? Dia aza matikambo intsony Hay ary. kay! Marary moa e! Rivo ô! Hum? Tiako elah. Avia aty horohako ary ny fanafodiko e! Hay! Ary aoka izay izany resa-panafody izany ka. Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Fanafodiko. Tantara mitohy nosoratan'i Kintana Mandribika. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Nirina, Hajaina Andrianasolo ary Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana.